Ry Ray Mpahary ny aina ô, noho ny teninao dia raki-javamaniry mamokatra izay misy voa afafy sy azo fihinam-boa isan-karazany ny tany. Nomenao hamelona ny aina ny renirano, ny havoana, ny harena an-kibon'ny tany, ny ranomasina sy ny ala. Miandrandra Anao ny manan'aina rehetra, manantena ny fitsimbinanao hanome izay ilainy isan'andro. Namelona ny aina hatrany ny tany satria nosokafanao ny tananao mba hanome sakafo ara-potoana ny zavaboary. Mitety ny andro sy ny vanim-potoana mifandimby omban'ny fihavaozana sy ny fivoaran'ny ari-tananao. Nomenao andro hitsaharana izahay noho ny fahendrenao tsy hay lazaina. Fotoana notsofinao rano mba hialanay sasatra sy hankasitrahanay ny soa rehetra natolotrao. Fotoana ahafahanay miala amin'ny gejan'ny fanjifana tsy mahay mionona. Fotoana Ahafahan'ny tany sy ny voary rehetra miala amin'ny vesatry ny asa famokarana tafahoatra mandreraka azy. Ankehitriny anefa, indrisy fa mampitondra faisana ny tany hizaka ny tsiran'ny ainy ny fomba fiainanay. Manimba ny tontolo iainanay. Ny tsy fiononanay hanaiky ny rindram-pivelaran'ny zavaboary sy ny famokarana ombam-panjifana mihoapampana. Ripaka ny ala. Mihamanify ny sosona ôzônina eny amin'ny habakabaka. Mihasimba ny tany volena. Zary efitra voapoizina ny ranomasina. Mihamahery ny rivodoza. Tsy nomenay andro hitsaharana ny tany any ka mitroatra mba hihavaozana hakany aina vao. Amin'izao lohataonan'ny fahariana izao, ry Ray Mpahary, mitalaho aminao izahay, irezo hanaja ny andro fitsaharana mba hahasoa ny tany nomenao anay. Hamafiso ny finoana sy ny fitokianay ny fitsimbinanao. Ampio izahay mba hahay hifampizara ny soa noraisinay avy aminao. Ampianaro hahalala honina ary mankalaza ny jobily ho an'ny tany izahay izao, ka mba iraho ny Fanahinao Masina hanavao ny endriky ny zavaboary. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy, ilay tonga hitory ny vaovao mahafaly amin'ny voary tontolo no angatahana izany. Amen.